Dia mbola fahalatafahoana amintsika rehetra izay misafidy ny TV Plus Madagascar sy ny Radio Plus 100.2 FM amin'izao fotoana ny fandarana l'invité du Zoma izao miaraba tompoko lasy tompoko vavy ary manasantsika anaraka ny fandarana hatramin'ny farany tsy adino hatrany ny miarabantsika teratany malagasy rehetra any ampitan-dranomasina manerana n'izao tontolo izao rehetra any izay manaraka ny fandarantsika amin'ny alalan'ny internet amin'ny adresy www.youtube.com/tv+replay averina foana moa izay adresy izay ary misoratra eo ambany eo a mba nahafahantsika manaraka an'izay fandarana l'invité du Zoma sy ny fandarana rehetra any ampitan-dranomasina rabaina ihany koa sika rehetra izay manaraka an'izao fandarana izao a any amin'ny faritra Mahajanga, Fianarantsoa, Toamasina ary Mananjary ary tsy adino a manararoatra dieniny aty amboalohany hoe sika rehetra radio sy televiziona any amin'ny faritra izay mangataka ny anaraka ny fandarana l'invité du Zoma sy ny vaovaoan'ny TV Plus Madagasikara dia afaka miantso mivantana aty amin'ny TV Plus dia manontany ny tompony andraikitra amin'ny alalan'ny laharan-tariby 22 676 63 satria be dia be tokoa ny fangatahana avy any amintsika ny anarahana an'izao fandarana izao any amin'ny tany rehetra any araka ny fangatahantsika mpanaraka ny fandaharana dia miavaka ny vahinintsika androany tsy mahazatra satria mahazatra eto na mpandrarara toekarena na mpanao politika izay moa efa mahazatra mihitsy a na hoe ekonomista ny mpahay resaka toekarena fa amin'ity androany ity dia mpanakanto no nasaintsika mety ho fomba fijery hafa mihitsy indray no entiny a manoloana ny fiainam-pirenena sy ny raharaham-pirenena dia tsy izy izany fa Andriamatoa Rasolofondraosolo Zafy Mahaleo ny teny tamiko mihitsy izy tandre miontiana sao diso ny anarako a dia izay ny tena anarany Rasolofondraosolo Zafy Mahaleo fantatrintsika rehetra amin'ny anarana hoe dama amampanakanto azy a eo anivon'ny tarika Mahaleo fa eo ihany koa ankoatran'izay a dia nianatra manokana momba ny sosiôlôjia izy na ny fiarahamonina ary no mafisiny mihitsy androany hoe nianatra sosiôlôjia no tenena fa tsy sosiôloga mbola nontaniko anao rehefa avy eo miarabanao aloha dama dia misaotra anao be diaibe nanaiky nasain'izao fandarana l'invité du Zoma zao dia misaotra anareo amin'ny TV Plus ny ekipa rehetra nanasa satria marina tokoa izany satria ilaina hevitry maro matakadavitra ane hevitra terabary izay izany no ilayntsika amin'izao fotoatsarotra diavin'ny Madagasikara zao dia tsara mihitsy nanasainareo hoe ny mpanakanto mba hitondra ny anjara boikinay izahay izany dia miaraba antsika rehetra any an-tokantrano any a miaino an'izao fandarana izao Ny mpanaraka ny fandarana no isan'ny nangataka anao ary izay isaorako antsika mpanaraka n'ity fandarana ity a satria mba tsy mianona mitsikera fotsiny tena nitsikera mihitsy kosa aloha ny mpanaraka ny fandarana hoe io ny tiana riany leo mpanao politika izay aza mpanao politika intsony fa makaleo anay tsy izany no miteny an'izay a fa ny mpanaraka ny fandarana mijereo olontsotra ozy izy dia ozy a mantsyanareo hoe sarotra be nisy ny tenena hoe olontsotra eny an-dalambe dia izy a mety ho sarotra nitady olontsotra eny an-dalambe a fa tsika mpanaraka ihany koa no nanontaniana hoe iza ary iza ny tianareo asaina eto amin'ny fandarana dia izay ny poiran'ny hevitra hoe dama isaorana be diaibe ianao manara roatra kely a satria fanaoko aty ampiandohan'ny fandarana manao fanamariana voalohany aloha ilay hoe tsy nisy ny fandarantsika tamin'ny heriny a satria fantatrintsika fa nitokana an'izao toerana studio vaovao zao tsika zao foibe vaovao an'ny TV Plus Madagasikara zao a dia nisy nanao fanamariana tamiko tamin'izay fotoan'izay tsy tonga saina dama hoe nahoana ny nataoan'izao ny endriky ity plateau an'ny l'invité du Zoma ty ohatra ny ringy io ny izy ity amin'ilay misy an'ity sisiny menamena ity dia hoe izay olona tonga eto izany a ifandresy lahatra amin'ny tiana realy gaga be a tsy neritreretiko izay zavatra izay nefa ny olona izay nandalo teto dia nahita an'izay fomba fijery izay ankoatran'izay moa ny studio an'ny TV Plus rehetra amin'ny plateau rehetra ny tsy dian'izay rehetra nasaina tamin'iny a fanokanana fitokanana nyity foibe ity fanamariana anankiray nisy nandefa mail tsika taratasy taty amin'ny fandaharana fitarainana izy io avy amin'ny mpianatra malagasy any Toamasina any amin'ny oniversité any Toamasina dia hoetiko eto ilay izy satria izay ny mba hanjara brikiko a ao anatiny hoe amin'ny andraikitra sahaniko amin'ity sehatry ny fampalalam-baovao ity dia mitondra ny afatra any amin'ny tompony andraikitra ny fitarainan'io mpianatra io dia hoe izy io nisan'ny major de promotion any amin'ny oniversité any Toamasina te hianatra maniry ny anatra ny ivelany izy ny olana ozy mandefa dossier any amin'ny Conapex a dia tsy voaray mihitsy tsy mba isan'ireo mahazo an'izay a vatsim-pianarana makany ivelan'izay izay izany ny fangatahana nataony hoe mba entina amin'ny tompona andraikitra ahoana
ny fomba hisafidianana ny antotantaratasy ny mpianatra tena mametraka ve tsika izany no mitenin'izay hoe fotoana angambo izao ametrantsika ny tena hoe meritokrasia ny ankizy tena mendrika amin'ny mpianatra mendrika no metsika ny ovatsim-pianarana io fa tsy ny mahitahita na mbola hipetraka amin'ny ny mediokrasia tsika hoe ny mediokra ny tsy mahay no mena na ny mahitahita na koa sanatrian'izany hoe ny merinokrasia mbola entintsika hoe ny aveto andrenivohitra na ny eto Antananarivo ihany no mahazo an'izay vatsim-pianaran'izay a fa mba tena hoe ny zanaka malagasy mendrika tena mahay no mahazo an'ilay vatsim-pianarana tsipiko ilay izy za tsy mahafantatra tsy hanometsin'ny tompona andraikitra ao amin'ny konabaiko sakory fa misy ny fitaraina ny mpianatra malagasy a mikasika an'izay resaka vatsim-pianaran'izay dia atsipy a any amintsika ho resantsika angamba ny ao anaty mikasika an'izay dama rehefa avy eo ianao moa ialako tsiny ampijery fa ho antsoko hoe dama satria izay ny mahazatra ny anomboako azy dama dia iresaka ny raharaham-pirenena tsika ao anatin'izay tsika iresaka ny fiarahamonina ny fiainam-pirenena izany tarika mahaleo izany tany amin'ny taona 2017 mihitsy no niforona ny aina ny krizy rehetra ny lalovan'ity fireneny ity nanomboka tany amin'ny mai 72 ny raika amin'ny 75 sy arivo ny 2020 ny 2020 ary izao tsika amin'izao taona 2020 ny tenenin'ny damana teo hoe 80 taona ry zareo tamin'izany fotoana izany tamin'ny 2017 azontsika tsaina 40 taona ty aoriana dama mbola zao ny zavatra iainan'ny firenena ianao no afaka hijoro vavolombelona hoe ny zavatra ny ainanao sy ny ainantsika teto amin'ny firenena sy ny ainan'ny firenena mihitsy fa ny fanontaniako voalohany dia izao tamin'ity herinandro ity fantatsika ny vaovao ny songadina vao maliny omaliny resaka free fm mpanao gazety naman'ireo a hitantsika ny zavatra nitranga hoe nisy ny garde à vue ny fanaovana ny fanadiadiana sy ny sisa vo tamin'ny herinandro ihany koa tamin'ity herinandro ity miverina indray ilay fipohahana bomba isan-karazany a etseroa ohatra ny mampatsiaro ah ilay izy dama ohatrany hoe za zao vo mali ny resaka tamin'izany tamin'ny mpanao gazety tato ampiasana dia izy hoe ohatrany miverina any amin'ny 2020 aho a tsy fantatro fa mahita n'ilay zavatra rehetrarehetra izany hoe hita izany ve fa hoe mbola tena krizy lalina mihitsy ny ainantsika tato anatin'ny 3 taona tsy misy zavatra niova tato anatin'ny 40 taona ny tena marina tsisy zavatra niova ny fanontaniako voalohany aminao a manoloana ny zavatra niseho tamin'ity herinandro ity a azo eritreretina ve hoe mitady ho feno indray ny fepetra teo alohantsika 2017 raika amin'ny 70 2020 tany ilay hoe krizy siklika 10 taona miena ilay izy 7 taona 2020 izao tsika 3 taona mety ho feno indray ve ny fepetra atoato na afaka heritaona na afaka 4 volana isehoana krizy vaovao indray eto amin'ny firenena raha ny zavatra hiainantsika amin'izao fotoana izao misaotra anao nametraka fanontaniana ary eo indrindra tsika izao ny tondrako ny resaka dia hoe zao zavatra mitranga iainantsika izao any ka fiseho ny ivelany fa misy olana fototra mahatonga an'izao ary ny olana fototra mahatonga an'izao a dia eo amin'ny mponin'ny Madagasikara sy ny Madagasikara tany inenany ireo olo ireo a dia mivelona amin'ny Madagasikara amin'ny alalan'ny arena misy eto Madagasikara nefa raha jerena ny velaran-tanyny Madagasikara dia dadasika be ny velaran-dranomasina dadasika be ny ao anaty kibon'ny tanyny Madagasikara eo tena mbola manan-karena be nefa ny mponina izay vitsenisy ireo tsy velon'ny Madagasikara akory izay lay olana fototra satria misy amin'ireo mponin'ny Madagasikara ireo a misy vetsivetsy te hifehy ny mpiaramonina aminy anjakany izany ilay mpiaramonina aminy mba hahafahany izy no hitavana andreo arenireo izay ny ilay izy dia mazava ho azy fa ny ankamaroan'ny olona mahatsiaro tena voahilika ao anatin'lay ampimamba eo amin'ny arenantsika dia mitranga ny hoe arodan'ny olona izany ny fitondrana satria ny olona mahita hoe ny fitondrana ny tompona andraikitra amin'izany resaka izany dia izay zavatra izay a olana fototra izay dia mbola azavaiko kely ihany izao no mampanakantony tena dia ny zava-dehibe eto amin'ity Madagasikara ity dia zao za zao matoa eto za sy ianao dia velona ary matotika velona dia nihinan-kanina
avai zero sakafo ho antsika ireo avy amin'ny tany. Le tany nefa Madagasikara. Dia ny toetsaina etiko manazava an'ity anjaram-pitenenako ity izany le fotokevitra dia eo amin'ilay hoe mifamelona. Izany hoe ny tany mamelona ny zava-maniry, ny zava-mamiry mamelona ny olombelona ary ny olombelona mamelona ny tany ahafahany manana zava-maniry be dia be. Izay izay boribory izay no resantsika eto satria izay mihitsy ah ilay fototra, izay ilay sotoavina. Ilay sotoavina resantsika eto hoe inona ilay sotoavina? Ilay sotoavina dia hoe mifamelona satria tsisy izay mihitsy ilay fisotoavina e. Mifamelona ve tsika eto sa mifampihinana sa mifamono? Dia iza no mbola mahatsiary tena mifamelona? Dia izay mpanakanto izay teraka tamin'ny sosandozo izay a ny toetsaina nanabe anay izay ilay hoe mifamelona ngetsika eto Madagasikara e, fa tsy mifampihinana e. Fa misy olona fetsy, sokajon'olona fetsy a izay mihinana ny sara-babeny, mitsetitra ny sara-babeny izany. Dia eo ne ilay mahatonga an'ilay olana e. Dia le krizy iainantsika izao ane ka adiny zareo samy mpitsetitra hoe anay indray zao nitsetitra, anay indray zao nitsetitra, dia adiny zareo ireo. Dia rehefa miadiny zareo a dia any amin'ny mpiarabelona izy no mamatsy hoe ty ny ekipa anay, ty ny ekipa anay. Dia ampidina ny mpiarabelona ahafahan'zareo a mbola manjaka foana amin'io amin'ny bisiny maro. Izay ne ilay olana fototra hontiny ary mila resahana foana ange izany e. Satria tsika teneniko teo hoe nanomboka tany amin'ny 2017 niaina krisy foana tsika. Io ilay siklika ho a isaky ny 10 taona dia mimiena ilay izy a. Nefany a io mihitsy ny fanontaniana mipetraka izay raha nanontany teo tsinona hoe mety ho fenoviana indray ilay fepetra. Ilay vahoaka malagasy ihany ane rehefa avy eo ny tomina hoe ny amin'ilay kianjany 300 mey. Ianao tsinona miresaka an'ilay hoe iry zareo mifampitsetsitra le mihinana no miady ary izay foana ny zavatra nitranga teto. Fa ilay vahoaka rehefa avy eo a ino nefa ny ataon'ny fitaovana hoentiny eny an-kianja dia ozy a hoe voapita ve ilay afatra napetraka reo tao anatin'ny 10 taona isaky ny manao spektakla fampisehoana izany tarika malio izany satry ny mpanao politika angamby dama avory olo loatra anareo fa gise ferme foana io palais de sport io na indromiantaona azy raha reny olona ireny fotsiny voatariky ny mpanao politika eny Ambohijatovo na eny amin'ny kianjany 300 mey mety efa faly izy ireo. Izany hoe nareo mahazaka olona amin'ilay zavatra hoentinareo kanefa ilay afatra ve tafita sa vitan'ilay mifalifaly eo amin'ny palais de sport sy miorakoraka fotsiny ny olona? Izao izany no lesona nyainanay tanora eo amin'ny 10 taona, 8 taona, 7 taona, 8 ambin'ny 10 taona, 20 taona no mijery ny fampisehoana ary manaraka ny tonkira. Dia ny lesona azo nitsoana dia hoe ny lanjan'ny teny malagasy ampiko an'izay. Dia io nefa ilay sotoavina io, sotoavina io teny io izany sotoavina. Dia ny tanora malagasy mahita ny tenany eo anatin'ny zavatra tantaranay ary ny mpiarabelona koa dia mahita ny tenany eo anatin'ny zavatra tantaranay ary vozina eo anatin'ny iranay ne ilay hoe toetsaina mifamelona io e, toetsaina mifamelona. Dia azavaiko ny izahay a mamelona ny mpakafy ny tarika mahaly eo amin'ny alalan'ny hira, iny ilay sakafom-panahy omenay. Dia ireo mpakafy anay ireo a mamelona anay a amin'ny fahatongavany miaino sy makafy ary miara-mira aminay. Mifamelona zany zay, mifampila zany izahay. Izahay mila an'ireo olona mamelona zay ary ohatr'izay dia izay a ny olana mitranga eto Madagasikara. Eto Madagasikara dia ny fanamariana ataoko a dia mikasika an'ilay teny hoe repoblika, dia mikasika an'ilay teny hoe fanjakana. Inona no andika antsika an'ilay hoe royaume de teny frantsay io amin'ny teny gasy ontiny io ngamba nefa ny fanjakana ay izany hoe no nahazo fahaleovantena zany tsika dia nitadiavina hoe inona kay ny teny a ilazana ny atao hoe etat satria tsika zanahana dia le toetsaina vazaha, le kolotsaina vazaha
tony napetraka teto hoe ahoana ny andikana ny ity hoe etat le fitondrana andora nga efa azo malagasy ihany efa tamin'ny andro fanjakana andrina sy tamin'ny andro ny fanjanahantany dia andora nga atao hoe fanjakana ny andikana ny atao hoe etat manomboka eo a ny fampiasana ny filalovana ny be syny maro filalovana ny mpiarabelona amin'ny tena manomboka eo satria ny mpiarabelona amin'ny tena mbola manajany zany atao hoe fanjakana zany manajany zany atao hoe ray aman-dreny zany dia io a nararotiny zareo atramo zay ny anisan'ny natotohatra fiakarana tamin'ny sosany dozy zavatra ny ainanay ny nonay a dia le toetsaina hoe famelona dia madagasikara mamelona atsika dia tsika rehetra olombelona miponineta reo samy famelona daoly mifamelona mifameno nany na izy any faritra misy atsika famelona daoly ny faritra fa tsisy faritra tokamonina eto dia zay le toetsaina mifamelona zay a nonetinay tao anatin'ny hiranay zany dia zay no zaraina ka eo amin'izay le hoe fanjakan'izay indrindra io a dia tsy tokony tsy miaraka ny repoblika sy ny fanjakana fanohitra ny fanjakana dia mbola toetsaina hoe ny mpanjaka ny manjaka dia mampiasainy dia zay mihitsy no ataon'ny fanjakana antsika any satria ny fanjakana antsika tsy misy olona ho ny tiana tsy matahotra miditra boropanjakana na zana ianao satria aika io boropanjakana io tsy atsika fa ny fanjakana dia izy ary zany le fanjakana dia izy ary zany tsika olana be nge io e ary zay neny no mahatonga an'le le korotana satria manjavozavo amin'ny mpiarabelona dia mora taritina ry taritina tsia ny mpiarabelona tsika samy mpiarabelona eto madagasikara eto e raha tena mipetraka nge le toetrany hoe itsika reto nge ka mifameno e miarabelona nge tsika e dia raha mpavelona ny eny sarababe n'olona dia mpavelona koa ny orinasa e dia velona koa ny fitondrana e dia eo zany le tena hoe le filalovana ahafahana manamafy a tsy ny fitondrana no mafisiny eto amin'ny tanàna fa ny fifehezana ahoana no ambe izako ny reto vahoaka reto zay ny ady eto a ahafahako zany ho anjaka amin'ny arena eto madagasikara zany ndre zao ny rôlina zay nge ny tena olanae zay le olana fa fotoana zao amin'izay efapolo taona zay hoe mila mijoro isika mpiarabelona zay mbola mindro an'izany zay mbola mino hoe itsika keka mpiarabelona eto madagasikara eto e dia eo indrindra no ametrahako resaka hoe amin'izao fotoana izao a dia misy raisiko ohatra izahay mpanakanto aloha efa nanao hatramin'ny sosany dozy a efa nijoro foana nametraka afatra sy ny sisy ny sisa fa navadika ely izy hoe tsy navadika moa zany fa le teninay nyteneninay hatramin'izay a navadika ho asa mivaingana dia ny fahefapolo taona ny tarika no lasa fampisehoana koa ny zava-bitanay eo amin'ny sehitriny fampivoarana ka zao hitany dama efapolo taonanareo a teneniko teo hoe raha misy ngambany zany hoe mpanakanto manao fampisehoana zany mino fa na tsy anao dokam-barotra ty amin'ny TV plus nareo naizanaiza feno ihany ny lapan'nykolotsaina sy ny fanatanjahantena fa zao nisy afatra nentinareo tao anatiny efapolo taona variana rehefa mijery amin'izao fotoana izao fa ny ankizy roa ambin'ny folo taona sy efatra ambin'ny folo taona zany hoe le tena tanora vatombatony mihitsy a miazakazaka mijery ny tarika mahaleo amin'izao fotoana izao misy zavatra nefa napetraka tany amin'izany roa amin'ny fitopolo zany zany hoe rehefa diniana zany tato anatin'ny efapolo taona tsy nivoatra mihitsy tsika satria leo amin'la génération amin'la taona hoe manomboka eo amin'ny roa ambin'ny folo ka hatramin'ny dimy amby roapolo a dia amin'ny teny vahiny misyretrouver izy ao anatin'la tonikira entin'la tarika mahaleo zany hoe tsy nivoatra mihitsy ny fiarahamonina sy ny filantsika eritrereto hoe hatramin'izao zany tsika mbola any amin'la filana fototra foana hoe aizany hanina hohaniko ahoana ny firehanjanako androany a tato ary mety mbola mitotongana noho ny tany amin'ny efapolo taona aza raha ny tena izy zay le teneniko teo hoe akoatra ny mpitondra mpitondra aloha isan'ny tena tompona andraikitra ao anatin'izay satria nampitotongana n'la fiainam-bahoaka eo ihany koa hoe
Se ar zem fantanina pentru că nu am nu nianată sociologie, nu nianată mumban fiara mun. Aiza, oiza în lifan resa, ina matunga în liva uca malagas, ți met tu până în rechită, mi ți mandra ca în duan, să tingeți chiar amiena Crista di Diu, fa tu până în rechită, cum va uca malagas, mane crie brebe, ni s-a nandru mi de nenem chianța în telul min fulme. Marna mi se te nu. Marna mi se tia, iuzania, refatina idirana lantal, din pietre ca nem lui, mai izeți. Tam rum fit pulune, de na eu zan na pvelatra ni fisainanay tamin'izany hoe ni rivotra mitsoka tamin'ny hoe ny maizy hoe miainga avy eto Madagasikara ny fampivoarana ny Madagasikara zay zany le izy ny maizy inona ary zay maizy antsika izay ny mahamalagasy io zany de ony izy hoe ny maizy antsika de ny ainanay le izy satria zay mbola nitazona an'le sotoavina hoe ny lanjan'ny kolontsaina satria ny maha izy anay anie dia voavolavolan'ny fiarahamonina e voavolavolan'ny tantara tany oriana satria nisy tantara tany oriana hoe nisy malagasy piraitanindrazana ny ady hoaniny atao hoe fahaleovantena tamin'ny fito amby efapolo inona dikan'izay hoe afaka miainga amin'ny herin'ny tenintsika eo zany izy dia nizavatra voalohany tamin'ny roa amby fitopolo dia zao reo tanora zay ny biazina tany amin'ny fampianarana tamin'ny teny frantsay sy ny biazina hoe noavinareo dia any ampitan-dranomasina nampanofisiny izay tamin'izany hoe ny zavatra programma fampianaranay programma fampianarana avy any frantsa dia izay nampanofisina hoe noavinareo a any nefa izay tanora nampanofisiny ireo indray no nitady hoe miainga eto Madagasikara dia izay any natonga anay any nanao sosantosy izahay aloha fa nisy olona nanao sosandozy a ahafahany maka fahefanay indray dia anaovan'izay anaovanay azy indray misy foana iny fa ny anay nytazominay foana le fotokevitra le toetsaina le sotoavina hoe ny maha malagasy inona nydikan'izany nydikan'izany dia zao isika anisan'ny tsara veteny indrindra eratany voalohany indrindra tsy manana olana sisy tany notsy itsika tsy mila mpandika teny ny olona avany avaratra amin'ny resaka avany atsimo afaka mifankahazo resaka isika maro tanora tanompontsika tanora daholo ny ankamaroany isika maro karazana ny toetana ny faritra ny fitenintsika maro karazana ny arenantsika be dia be daholo na ny anaty ranomasina na ny akimbony tany na eto ambony tany dia raha ohatra ka maninontsika mponin'ny Madagasikara no tsy mifantoka any amin'ilay hoe fahasarotana hoe ahoana ny arovantsika nreto renireto ho sarotiaro hiaro ny arenantsika maninona ny tsytody amin'izay satria le rafitra fitondrana ny fandimby teto dia manao izay ahatonga ny olona ho difitra ao anatin'ny rototom-piainana sy fahasairanana anika tsy mahita ntsony ny olona hoe aika itsika ity ampanofisiny reto mpitondry reto fotsiny dia manjary tsy hitantsika la tena arena tokony mamelona antsika malagasy any an'izy zany le izy dia ny nataonay tarika maleo a dia manaitra ny sain'ny mpiarabelona hoe eh mifoazy tsika fa marina fa ho anaty rotorotom-piainana ny anikohanina tadiavina androany fa tokony mba mahalala koa tsika hoe itsenke ka ataonyza lahto ohatra fiakarana foana e ary le fananatsika tsy lasan'ny olona foana lasan'ny olona foana dia izay a ny mahatonga anay foana hoe manaitra foana hoe na ho aiza dia tsy maintsy tsika mponin'ny Madagasikara tsy vaky volo no mametraka ireo arenireo teny izao ho arem-pirenena izay izany ny tena zava-dehibe ary izay nefa mila lalàna any amin'ny anteny miram-pirenena izany dia eto izany dia miantso izay tsara sitrapo rehetra vonikiaro ny arena tsika malagasy ho arem-pirenena dia andao tsika hitambatra satria izay a no atsika io nge no atsika io nge tsy an'ny fitondrana akory atoko atsika anio e atoko faraingy sosina hoe tsy an'ny fanjakana nge io e fa atsika malagasy nefa tsika tsy afaka miaro an'izy akory ona tonga dia tapakely ianao raha miteny ianao andao tsika hivondrana miteny ianao teo hoe lalàna any amin'ny parlement dia mampatsiara eto fa dama efa solombavam-bahoaka ny Madagasikara
tamin'ny 3/4 ka hatramin'ny 6/4 solombavam-bahoaka voafidy teto Antananarivo tamin'ny fiandohan'ny Repoblika fahatelo ary tamin'ny verenan'ny Amiraly Didier Ratsiraka tamin'ny 7/10 nisy ny fifidianana tamin'ny 8/10 dia mbola lany solombavam-bahoaka an'i Madagasikara voafidy tany Ambatofinandrahana tamin'ny alalan'ny fikambanana maha-olona. Tonga dia averiko satria ianao teo ny teniny resaka lalàna. Mieritreritra mbola ho kandida indray ve izany ianao ka mitaona ny olona satria any mety ho fandraisana andraikitra anankiray le lalàna ny resahanao teo ahafahantsika mba mitahiry an'le harenantsika eto Madagasikara. Zao a zah efa nahita n'izany atao hoe manao politika izany sekolom-piainana ilainy izany ary ny fianarana nataonay tao amin'ny sosiolozia dia mitaky hoe tsara mianatra teoria fampiaro ary dia nanampiatra hoe teto an-drenivohitra Madagasikara itodolo ny vangongo ny olana rehetra eto amin'ity renivohitrantsika ity. Dia ahoana izany ny solombavam-bahoaka ivangongon'ny olana rehetra eto Madagasikara izany? Dia nianatra an'izany ateto, nahita an'izany ateto. Dia rehefa avy eo amin'izay dia hoe ahoana indray ary ny fiainana any ambanivohitra? Dia izay nahatonga nananao solombavam-bahoaka tany ambanivohitra be any Ambatofinandrahana. Afaka nakalesona zany hoe ahoana zany a ny tontolo ry andrenivohitra sy ny tontolo ambanivohitra dia zao mifamelona tsisy fihevitra Antananarivo a ny olona mponina eto tsisy goudron ambolena eto fa tsy maintsy mitady vola aloha ny vola tsy azo atao lasopy tsy azo endasina fa tsy maintsy vidianana sakafo zay zany dia ny any ambanivohitra indray a ny azy ny sakafo no avadiny vola dia mpamelona antsika izany any ambanivohitra dia eo izany ilay hoe mifamelona ny renivohitra sy ambanivohitra dia izay natonga anahy tamin'ny andro nanao tamin'ny depute teto a dia nanao fitsidihana ako tany amin'ny sisiny tany any manodidina an'Antananarivo na fifandray a tantsaha-pamokatra voatabi amina quartier mpanao ringby teo Tomadinika hoe tonga dia mivarotra ny voatabi raisina tsisy mpanelanelana izany satria izay toetsaina mifamely izay foana ny entina hatramin'izay izay ny maha-olona ny maha-olona nge moramora ilay noteneny fa na maha-olona fa tsy azo tsapahitana an'izay fa ny famelona ny maha-olona ny famelona matoa anao vo ny famelona dia ao la fifanajana ao la fisiana fanahy mifampiahy raha fahafantarako azy dama amin'izao toa hoe lasa mandeha mamboulevary dia ny fantanianao teo hoe mbola lasaka depute rehefa efa nahita ho a ka io indrindra ny resaka hoe ny olana dia misy vaaolana ary makalesona foana tsika teo amin'ny tantara hoe ahoana ary izany a ny atao a satria ahoana ny atonga an'ireo mponina vitsenisy ireo manoloana an'ireto arena manodidina azy ireto a mba ho saripiaro amin'ireo dia anisan'ny mpanao politika nanao an'izay a nanao an'izay izy ihany nanao an'izay dia raha tsy mandrafa izy ihany a no niezaka nametraka hoe ianao any ambanivohitra io dia anisan'ny olom-pirenena dia nameny micro iza olotiana no tsy ampandreny namany rehefa natao interview izany daholo ny ataontsika dia nataondra tsy mandrava nanome fitenenana fahafahana miteny nitsoka mivakindra tsy mandrava zany le rindrina mame manelanelana ny zay le izy manelanelana ny mpiarabelona ny sy ny mpitondra vakiny io rindrina io dia ny mpitondra nanome micro hoe mitenena ianareo fa manana zo miteny zay le famahana an'izay varavaran'izay zany a zava-dehibe zay ka tsy mandrava nanao an'izay dia nisokafany teo dia inona koa mbola nataony izy a tsy niainga avy amin'ny tsy namorona ny zavatra ta hoe avy any an-dafitany ny entina fa ny endrika na demokrasia avy eto Madagasikara ihany no vokatry ny tany eto no nataony dia iny izany fokon'olona io a efa nentin-drazana fifampitondrana any amin'ny fototrany io dia io a no nampiny a fahafahana miteny tamin'ny radio eny Madagasikara manontolo dia nanjary nijoro ny olona tany io fototra hoe aika izay misy afaka miteny momba ny olana aty aminay ary afaka izay koa afaka mitondra ny vaaolana eo nge ilay tena zava-dehibe satria ny olana dia apetraky ny fitondra foana hoe izy a no ray aman-dreny mahalala ny etao ny momba antsika
dia izy no milaza hoe izay no mitondra ny vahaolana. Tsy vitan'ny ray aman-dreny io, Madagasikara midadasika loatra. Dia izay no nahatonga anatsy manjava hoe andao tsinjarana ny olana, ny sy ny famahana ny olana. Dia ny tsinjaraina amin'ny resaka hoe fokon'olona, firaisam-pokon'olona, fivondroana pokon'olona. Iny a tsara angalana lesona. Za tsy miteny hoe amerina n'iny hoe tena tony arabaky teny fa angalantsika inspiration sisy ny fomba fitenenina ifanakantsay angalana inspiration iny a entina anaovana an'le raharaha dia eo indrindra mampatonga anao hoe izay natao hoe ahoana ny satria anao niantso niantso hoe ahoana amin'izay zany dia zao a ny izay mpanakanto aloha efa niantso foana roamby fitopolo maraka efapolo taona zao ny efa niantso dia fomba fiantsonay indray amin'izao fotoana izao a tsy amin'ny alalan'ny hira fa nampianay hoe andao a asehoan'ny mpiarabelona indray hoe izao ne ny asa fampivoarana ataony talika maleo e dia izay manao asa fampivoarana ambanivohitra dia ny asa fampivoarana io nefa itia dia mamaly ny fantaniana hoe ahoana kay izany ny ataontsika satria tsy inona tsikera izany a ny zava-misy efa fahoana amin'izay ny atao izany ahoana ny atao dia zao izany hoe nataonay tarika maleo dia hoe ny maha izy anay aloha ny mitondranay azy iny izay maha izay ny maha malagasy teny malagasy nonetinay dia izay tany amin'ny telo amin'ny fitopolo sy sivinjato sy arivo a dia tena nino an'izany hoe malagasy ombonan'izany izany hoe fizany fiteny hoe malagasy ombonan'izany zay tamin'izany dia efa niran'izay mpamita nanao torony tany amin'ny mazanga fotsiny izay nandritry ny herinandro dia tonga dia efa natsaka tamin'ny arenin'ny fitenenany majanga dia nanao hiry izay hoe izay mpamita miala maraina tsy mipoteratsy ariva nafinaritra ilay teny dia izahay izany natsaka tamin'ny fiteny zareo any mahajanga dia nirainay hoe izahay mponina veto amin'ny Antananarivo fa nirevenay nihiran' zareo dia nandeha tany Ambakely koa tamin'ny taona fito amby fitopolo sivinjato sy arivo satria ny zokinay nampianatra zany dia nanampy an'zareo izay a ny oty landihazo dia voavy any dia tonga dia niteny masokoro milay be kay izay le arena arena be dia izay le hoe inona ny atao ny ataontsika dia ataontsika andrary andao rariana ny karazam-pitenena ny eto Madagasikara fa io no arena dia io teny io rehefa no entinay namakivaky an'izao tontolo izao teny malagasy a satria mantsy misy miteny hoe le maha malagasy atsika ke tsy io ve no tsy emotra indray ve tsika ahoana ny izao ny mondalisation satria nompotehandry zareo tandrefana tamin'izay ny fisainatsika jereo nge any atsinanana tipitenenina iazino a mifototra amin'ny kolotsainy daholo ny fampandrosoana japon chine inde zay moa niaraka tamin'ny centre d'étude diplomatique et stratégique farany teo nakany inde fa tena gaga ianao amin'le fikojakojan'ny olona ny vakoka sy ny arem-pireneny ny kolotsainy a aiza ho aizan'izany tsika eto Madagasikara tsika ny lesona raisintsika dia tsy maintsy la frantsa sy ny iny andrefana iny dia alaintsika tahaka dia zarany vazarany atsika ary tsika dia ny azy ny alaintsika nefa tsika tsy ho vazana ovinana dia zao a ny mpanakanto a nefa namakilay raha misy zay tokosa aloha dia teneniko a aloha teneniko fa izahay mpanakanto zany a no ambassadeur tsara indrindra ho an'ny Madagasikara satria izahay mpanakanto ihany no manome ny endrika tsara an'ny Madagasikara ny ivelany amafiziko ilay izy satria zao reo mpanakanto rehetra ny ivelanyireo a toandry Regis Rikomanana Justin Vallée Marius Fenoamby be de be ry zareo Ridigary be de be ry zareo tarika maly io izay a rehefa mandeha any dia ny maha malagasy nge no reariavana ihany e zay tsy ananan'ny olona ihany no azonao reariavana zay dia eo mipetraka ilay ampipo resana foana moatsy ampipirenena izany nge tsy azo atao décret ke izany dia tonga ho atsy e fa ianao ve mino mahalala tokoa ve ianao hoe misy ve aloha anao gasy ity ve aloha misy matsapatena ve aloha eny hoe misy ianao misy mpanakanto nefa namaly an'izay fantaniny izay fa ely ary tsy mamaly amin'ny teny a tsy mamaly amin'ny alalan'ny hira fa mamaly amin'ny zavatra atao izay mandeha torony any ampitan-dranomasina dia mizara ny teny malagasy a any amin'ireo olona tsisy mahalala an'izany
zay ny natafakarana tany amin'ny olimpia teny malagasy ange tsy teny frantsay ange ny karana tany amin'ny olimpia e fa teny malagasy Una dama, ao anatin'izay tiako anontaniana satria ao anatin'ny raharaham-pirenena tsika izao ianao miteneny mpanakanto no isan'ny hoe ataontsika hoe ambassador tsara indrindra tia mitondra n'le maha malagasy any ivelany fa miainga avy eto toerana aloha tsika ny zavatra hitako aloha sy fantatro amin'izao fotoana izao dia hoe raha mbola fivorivoriana ihany koa dia ny resaka artista izany hoe ny mpihira ny mpanakanto sy ny fanatanjahantena sisa no mahasarika ny malagasy zany hoe dany ianao miantso fa hidiny eny amin'ny 13 mety tsy fantatra aloha iza ny olona mety hoe olom-baovao atsoatsy mety atarika olon'ireny fa ny zavatra misy a io baolina io ohatra fa tsisy publicité tsisy dokam-barotra mandeha amin'ny tele io fa gaga fotsiny ianao mandeha alahady efa embouteillage mamasina iray manontolo iny feno olona tahaka izay koa noteneniko teo hoe ny tarika mahaleo ohatra manao fanatanjahantena ary tsy manao fampisehoana ary tsy nitarika mahaleo ihany fa nitarika maromaro fanontaniako dia izao amin'izay manoloana n'la fiainam-pirenena zavatra hitantsika seho tato ato trangany seho tato ato dia hoe any amin'ireny fampisehoana na fanatanjahantena ireny raha vao misy mpitondra fanjakana alefako mihitsy ilay fanontaniana satria ano any feno olona amin'izao fotoana izao dia misy orakoraka sy siotsioka foana inona ny andikanao an'izay sa ve hoe ny olona rehetra mpanohatra no tia mandeha mijery mahaleo na mandeha miazakazaka any fanatanjahantena sa mampiseho mihitsy ve izay zavatra hoe aha le vahoaka mihitsy ilay any amin'ny fiarahamonina nefa tsy faly amin'ny zavatra misy amin'izao fotoana izao sa koa ve satria misy miteny an'izay hoe olom-bitsy fotsiny io manararoatra an'le hoe ah misy mahaleo mety misy olona folo ohatra efa manomana sifile sy manohana ny siotsioka dia ohatrany hoe lasa ngeza be ilay zavatra ao anatin'la trano fampisehoana inona ny tena andikanareo any zavatra mitranga ny andikana azy a dia hoe ny mpiarabelona dia sarimpiaro io zany tsara efa manomboka tsara efa manomboka sarimpiaro ny mpiarabelona hoe anay ty toerany ity anay ty sery ty androany aza jabajabahanareo mpilalao politika zava-dehibe zay dia tokony hozay fihetsika zay no ataontsika amin'ny arem-pirenena hoe ty arem-pirenena ity anay ity aza jabajabahanareo mpanara roatra io fa io dia ataonao hoe arem-pirenena zay le izy zany dia eo zany a mahatonga ana amin'nyteny hoe ny arem-pirenena ane tsy zavatra atsapahitana anay any fa le nyteneniko teo hoe talenta hira na sinema io na sary hosodoko zay hoentin'ny mpanakanto mankany ivelany iny zany a ny ifandraisana ny any ivelany dia zao mahalina ny any ivelany hoe ay ve ka izany teninareo zany iny zany teninareo zany rehefa vita nyfampisehoana ateny malagasy zany dia iny nytantaranareo anatiny dia mitantara zay hoe izay a manao mitantara ny olana any madagasikara ny elanelana misy eo amin'nyreny vohitra sy ampamivohitra dia ny olana eo amin'ny fisin'ny fiarahany hoe ny fiarahamonina mizara-miangatra sisisisisisa dia lina zareo hoe ay zay nareo zany tsy mihira fotsiny a zay tsy mihira fotsiny fa manao asa fampivoarana koa ny mpamivoatra dia tamin'ny alalan'ny teny gasy io tsy ndiko tsara tamin'ny alalan'ny teny gasy tamin'ny alalan'ny kolontsaina malagasy no nahafantarika maleo nahazo ny fonin'ireo olona ivelan'ny madagasikara zay mieritreritra fampivoarana satria tsy hijanona fotsiny amin'ilay hoe zay anampy tsy mijanona eo ilay izy fa hoe ahoana no hafahana miara-miasa satria iraha-manana i madagasikara zao lasa iraha-manana satria aika tsika olombelona ity rivotra ray ihany ny ainantsika eto dia resaka tontolo iainana andresako raha ohatra zany ka miara-miaina amin'ity dia samy hosarympiaro daolo hoe aiza daolo mbola misy faritra aniriana zava-maniry be diaibe itsofana ny gaz karbonika zay manimba ny tontolontsika dia lasa ireo olo ireo zany lasa saripiary koa lasa tsy hoe saripiary moa zany fa lasa ohatrany hoe te anampy any madagasikara hoe io koa anay koa madagasikara fa tsy anareo mahaleo rery satria le rivotra samy hierahantsika manana dia tamin'ny alalan'ny tengas zany a nazahoanandreo fonindreo dia nahafahanay niarany asa dia misy fiaramiasa zany amin'ireo ong suisse ireo a amin'ny nouvelle planète zany miara-miasa mitarika maleo a manao asa fampivoarana any ambanivohitra dia zay zany ilay izy hoe izahay zany efa tsy mananatra intsony iny mandeha foana amin'ny alalan'ny hira fa efa mampiseho indray hoe
avadika hira amin'izay a miteny izay natao dia fa manao izao izay dia izay indray izany izao no atao hoe inona kaina ataontsika amin'izao fahasairana an'izao dia ny mampiseho izay manao rehetrarehetra izay mbola manao zavatra mivaingana miaraka mpiarabelona ary matsapa fa isikasantsika eto a mifamelona izay a no mila atambatra izay no mila atambatra izay Misy resahako rehefa avy eo ianao miresaka an'ilay mifamelona foana misy mpampianatra izay eo amin'ny CEDS no mpiteny an'izay zavatra izay le hoe inona moa ny zavatra tokony fanontaniana petrakitsika malagasy amin'izao fotoana izao satria manoloana antsika amin'ny resaka hoe fampihavanana tokony hanao fampihavanana io nge bombabomba poka eran-tanana io na iza na iza manao azy ny fandrobana ny ainantsika tamin'ny 5 amby 2 arivo ary iainantsika hatramin'izao ny olana rehetrehetra iainan'ny firenena amin'izao io miverina amin'le ny teneniny dama hoe tsiketo ve ifamelona le mpampianatra eo ampiteny an'le hoe vivre ensemble tsika ve tena mahatsapa an'izay tsika malagasy io ve tena mahatsapa mihitsy hoe te hiara-monina ny isika io te hiara iaina ny antsika io tena te hifamelona ve antsika io sa hifandringana ny tena ataontsika eto dia ahatongavako damany amin'ilay fanontaniana ohatra ianao teo ny resaka tontolo iainana resa be amin'izao fotoana izao ny hoe andramena io isan'ny mahatonga ny oa ataontsika hoe polemika be amin'izao fotoana izao eto amin'ny firenena efa ny ainantsika io a indrindraindrindra tena nyrongatra nandritra an'izao teteza mihitsy izao tsy volamena ihany fa eo tsy ny andramena ihany fa eo ihany koa ny volamena izany rehetrehetra zany nge ny exploitation sauvage n'io any ka manimba ny tontolo iainantsika ny fomba anaovantsika an'io adinadinadina fotsiny a alaina ny zavatra rehetrehetra tsisy zavatra hoe mba fenitra rahantsika fa ataontsika fotsiny le izy dia simba le tontolo iainantsika le arenantsika lasany ny fanontaniana petrako aminao dia izao inona ny mahatonga an'le hoe io nge raha misy fandraisana andraikitry le mponina any amin'le toerana mihitsy tsirairay avy a dia mety hafahafa kokoa na le olona raha mety tsy hosa anao an'le fitsandrahana sauvage an'le arem-pirenena ny bois de rose sy ny sisa sy ny volamena sy ny sisa fa eo miverina any amin'le teneninao satria tsika tsy mahatsapa akory hoe anahany io zavatra trandrahanareo io e anah mahamalagasy a ary na le faritra ivoanyireo bois de rose ireo mba apetraka tsika amin'ny fanontaniana inona mba zavatra hoe volany verina nampandrosoana n'le faritra hoe ty faritra ty tao angeka bois de rose $2 million et $2 million fa inona mba azony ny faritra iny inona mba azon'le faritra ny voan'le volamena zao raha moa hoe 200 zany no mba miditra amin'ny kitapom-bola mpanjakana ary zany 200 zany ara mbola any amin'le fanjakana fibe fa tsy mandeha any amin'le faritra ny alan'le arena akory dia eo ny fanontaniana apetrako aminao hoe ahoana ny hafahatsika ampandray andraikitra ho tonga saina mihitsy le vahoaka malagasy tsirairay avy amin'le hoe anay io fa tsy hoe misy radio atỳ Antananarivo na misy mpanao gazety na misy mpanao politika mitabataba atỳ Antananarivo ny mpanao politika sy ny olona sasany mitabataba nge mety arak'le teneninao teo malahelo koa izy ahoananareo no manao an'le bois de rose fa tsy izay ary zay moa isany zavatra tena nampalahelo a mihitsy hoa tamin'ny nandraisan'ny olona vao amin'ny ankolafizafy an'le ministeran'ny environnement hoe nieritreritra ianao fa tena hivoaka tokoa ny marina fa inona akory ny teo rehefa tonga tao izy nangina de hitataratra zany hoe ka hialahelo kanina le izy hoe zahay tsy ao anatiny fotsiny anie no mitabataba fa rehefa izahay koa afaka nanao an'le bois de rose dia mbola nanara roatra koa zareo mizara roa le tondrantsika nyresaka ny resaka voalohany aloha teo amin'ny lafiny hoe rafitra inona no rafitra tsika nge zao efa mijeriny hoe inona ny vaaolany mano ary lele nytondrandra tsy marava zany le tondrako azy raha misy ny olana dia andao jerentsika ny vaaolana vaaolana dia efa nitsotsoritany ihany hoe io a tsy maintsy mandeha any amin'ilay hoe fitsinjarana ny fahefana sy ny nyetimanana tsinjaraina koa nyetimanana anatanterahana n'lle fahefana any fototra dia io a le hoe amin'ny alalan'ny fokotana amin'ny alalan'ny fokon'olona zany io zany mila angalantsika inspiration aza mitady lavitra zay ireo olona andao a miainga mitantara nefa nampiarina teto Madagasikara ary azon'ny olona ny repoblikany ny azahoan'ny olona ny repoblikany dia fokon'olona satria izy any mahalala zany hoe respublika la chose publique izy any mahalala an'izany sarobaben'olona
Isika efa nahita fiandarana malaza izany hoe ala chose publique ny dikany respublika. Dia iny efa io no lohahevitra tondana ny firenena malagasy, republika ny Madagasikara. Mahita ny tenany ao anatin'izany ve ny olona? Tsy hitany. Dia ary tsy mandrava no nahina ny dikany io, tsy nataony arabaky teny, fa hoe inona ny endrika republika misy any fototra dia ny fokon'olona. Satria mpiarabelona izay ny tondrany azy. Hoe itsika eto an-tanàna eto a, ray vatsy, ray aina. Ny tanànantsika io ilay geografia no manisy ny tany, misy ny rano, misy ny zava-maniry no mamelona antsika. Itsika ireo mpiray tanàna, mpiray tanàna, izany hoe iray mpiray tanàna, iray ao anatin'ny tanàna. Nefa olona be dia be no fa maninona ny ataontsika malagasy hoe mpiray tanàna, satria ray vatsy, iray aina. Mifamelona izany tsika ao anatin'ilay faritra. Dia io a no endrika. Io izany mila angalana inspiration hoe ahoana no ataontsika rehetra izay manan-kevitra, izay fananana ny fanampiatra sy ny nanao fandalinana no hahafahantsika mametraka ny repoblika avy any amin'ny fotony. Izay izany a, dia raha tsy mandava efa nanao vavahasa fa mila tohizana hoe ahoana na nytsarana an'io, ahoana ny ahatonga ny olona any amin'ny fototra hoe misy rafitra mpitondrana akaiky azy. Dia izao tonga dia tapahako ianao tsika izao a, satria entintsika amin'ny zavatra misy foana ilay resaka. Tsika izao efa manana constitution io eny laniana tamin'ny 18 novembre 2020. Mino aho angamba fa raha ohatra ka izany zavatra eritreretinao izany tsy atao anatin'ity, eto amiko eto manko ilay constitution tsy atao anatin'ity, dia tonga dia apetrako aminao indray ny fanontaniana manoloana an'izany hevitra izany, satria efa nisy maromaro ihany koa nandalo teto amin'ny fandarana mamoaka tsirikevitra toy izany. Raha ny krizy iainan'ny firenena amin'izao fotoana izao, ahoana ny hahatongavantsika any amin'izay hevitra izay? Tonga dia apetrako ny fanontaniana hoe anao fifampidiniana vaovao indray tsika dia hiala amin'ity constitution ity, hiditra any amin'ny repoblika fahadimy izany tsika, na tsy fantako na repoblika na inona ny ataontsika anarany. Izao aloha andao a tsy hazakazahana ny ampitombo an'ilay isa hoe quatrième, troisième. Ny première repoblika aza, les repoblika aza nge tsy fantatsika koa e. Tsy aina, tsy mahita ny tenany ao anatin'ny mpiarabelona, dia lasa ny mpitondra fanjakana no mampiasa ny repoblika amin'ny tombontsoany. Fa sarababen'olona tsy mahatsiaro tenany ao anatin'io repoblika io. Izay mampatonga na io na ovanao ny chiffre tsy fantany olona foana io. Fa andao jerena hoe inona ary izany no ataontsika malagasy. Ny ataontsika malagasy a dia ny olona rehetra ny mpanakanto zany efa manao aloha. Dia misy koa amin'izao fotoana izao fa misy manao koa hoe ao anatin'ny olom-pirenena mijoro, dia tsinjanitra io manokana eto a ny voary gasy. Olom-pirenena mijoro zareo izany a olona ny ahita fianarana, manam-pahaizana sy manam-pahalalana, mila mijoro zareo a miaro ny harena iombonana. Zay ny ary zareo izany mahatsapa fa famelona kay tsika eto Madagasikara ity. Dia zareo a miaro zareo izany hoe satria zareo a no afaka mifanandrina amin'ny mpitondra fanjakana. Fa tsy sarababen'olona le ahoana moa no le mpivarotra na ny nalakely, ahoana moa no afahany fa fanindrana amin'ny mpitondra fanjakana? Dia mila le olona nahita fianarana, olona manam-pahalalana, mijoro, mametraka an'ilay izy ahafahana manosika an'ilay fitondram-panjakana hoe andao jerentsika ny fitantanana ny harena eto Madagasikara mba ho tombontsoany daholobe. Mila mijery lalam-pandorenana vaovaotsika ary tsy maintsy mijery an'izay. Ny atongavana amin'izay a tsy izany mpanao fa tsy izany hoe izany manome lesona eto hoe fa tsapa izany ankehitriny a, raha mbola samy mahatsapa ihany hoe mifamelontsika eto Madagasikara, dia andao jereny io lalam-pandorenana io a mba tena tsinjarana ny olana, dia tsinjarana koa ny vahaolana, dia mba eo anivon'ny fokontany a ny misy olana, dia ao anivon'ny fokontany a no jerevana ny, dia ny manam-pahaizana sy ny manam-pahalalana mifandray, mifanatona. Izay izao mampitonga ny mifanontaniana anankiray manoloana ny fiainam-pirenena amin'izao fotoana izao tena mametra-panontaniana ny olona, aiza ny manam-pahaizana malagasy? Aiza ilay antsointsika hoe elita ny ity fireneny ity? Manana elita ve ty fireneny ity? Dia ohatr'izao misy elita mihetsika ny voary gasy mampiseho zareo, dia misy elita koa be dia be amin'ireny ONG ireny manao asa fampivoarana any ambanivohitra.
Deja izany ny latsika hoe mila amboarina tsara hoe ahoana no andrindratsika ny faizana mampahalalana sy ny faizana mampahalalana any fototra. Izany hoe mba tsy hijanona ho teoriko. Izay, izay le zavatra. Satria izay nanao stazy tany Madirovaly tamin'ny 7/7/2017 dia efa nahatsapa hoe tandremo fa misy faizana mampahalalana koa any fototra. Zay tsy hainay nianatra tany amin'ny oniversite a. Satria matoy io tanàna io nisy teo a, tsy nila fanjakana io, tsy nila an'izy io, tsy nila an'izy io, fa tonga dia efa nisy teo. Dia ny fiarovana ny tontolo iainana tao amin'ny zombana ny elobe, izay misy an'ilay toerana manakasina, tsy nila ny VVF ny arovan'ny olona an'lay arena voajanahary eo. Fa ny fanajana ny fomba no miaro an'ilay tontolo iainana. Dia eo izany a, ilaina mihitsy izay ilay hoe fandrindrantsika ny lasa izay ireo mbola manana ny tahiry a ny harentsaina sy isika izay nahita fianarana ankehitriny a mila miona dia mila afandrindrandreo a dia ireo a no ataontsika sehatra eto izany dia hoe ny TV plus sokafo ny fandaharana na any amin'ny radio na aty amin'ny tele ahafahantsika mampiona ny mahita ratasy sy nahita fianarana sy ireo olona mahay a ny sekolom-piainana avy any amin'ny fototra izany tokony ampionan'ireo ary izany nge ny ataonay tarika malio amin'ilay 50 taona mampiona an'izay hoy izahay a manana talenta ny anatra tany amin'ny oniversite a dia mandeha any an-dafy a dia mahazo famatsiam-bola avy any a ahafahana manao asa fampivoarana dia ny izay izy dia miresaka amin'ny olona amin'izay. Dia izao tama ilay asa fampivoarana io a na inona na inona ary ho atao eto amin'ny firenena rehefa lalovan'ilay krizy politika lava miverimberina ilay izy a dia rava foana antsika raha mijery hoe ny toekaretsika ny taux de croissance ny ohatran'izany rehefa resahana dia eo amin'ny 6.7% eo amin'ny 8% dia tonga foana ilay krizy. Dia ny fanazavana anankiray aloha zavatra mitranga dia izao misy ny miteny ary io moa tokony hanaovantsika adihevitra angezabe mihitsy hoe ny fototriny io dia isan'ny tafiditra ao anatin'izay ilay resaka fifidianana. Io no tiako resahantsika sy ianao kely vetivety satria izao mandeha antsika manao fifidianana ataontsika hoe asorontsika aloha ilay tsy haiko firy isan-jato ao anatin'ilay fifidianana ny hoe fraude sy ny zavatra tsy marina rehetrarehetra fa ny zavatra misy dia izao matetika tsy mitovy ny safidiny ny any ambanivohitra satria ianao miresaka an'ilay hoe ny nahita fianarana sy ny tsy nahita fianarana tsy nianatra fa tany amin'ilay sekolom-piainana ary tsy azo lazaina hoe tsy mahay izy mety tsy nahita an'ilay fianarana moderna eritreretintsika hoe oniversite sy ny sisa izy fa ny safidiny a hafa ny safidiny ny eto andrenivohitra hafa. Matetika rehefa tonga ny vokam-pifidianana jereo nge a mivoaka aloha ny vokam-pifidianana aty amin'ny tanàn-dehibe dia ohatra hoe ity kandidaty a no mitarika tonga amin'izay ilay vato rehetrarehetra any avy any ambanivohitra mety misy manipulation koa ao anatiny ao a mitsimbadika amin'izay iny zavatra iny izany hoe ilay safidiny ny eto andrenivohitra tsy safidiny ilay any ambanivohitra rehefa avy eo amin'izay mitondra ilay mpitondra iny roa taona iny telo taona na ohatran'izany tsy mahavita manda fa aonga n'ilay eto andrenivohitra satria tsy safidiny ilay andrenivohitra ilay andrenivohitra nefa no afaka manongana izy no afaka mampikiatso ny appareil administratif ny fampandehanan-draharaham-panjakana mikiatso satria afaka tsy miasa mpiasam-panjakana midiny eny amin'ny 13 mai ny olona sy ny sisa sy ny sisa ahoana no ahafahantsika amahan'izay olan'izay ao amin'ilay sotoavina atao hoe mifamelona ny hitondrantsika azy ny any ambanivohitra dia ararotina ny tsy fahalalan'zareo ny fikafika amin'ny alalan'ny zareo a mbola mino hoe tsopo be hoe ray aman-dreny fitondrana nefa kay ilay ray aman-dreny mpanararotra zay zany ley izy dia izay zany ararotin'zareo zany izy dia fa misy ao anatin'ny olona tyandrenivohitra izay miandany amin'ireo hoe mahatsapa hoe mpiarabelona aminay ireo olo ireo dia andaontsika hijoro hitondra ohatrany hoe fifanakalozana amin'zareo fifanakalozan-kevitra amin'ireo olona any fototra ireo mba hampisokatra ny fisainan'zareo mba tsy ho atao kilalao hoe ararotina ny tsy fahalalana
mba afahan'ireo olonareo zany hoe mba misokatra ny sain'zareo a amin'ny amin'ny fikafika ataon'ny mpilalao politika. Dia izay ange izay ny lehilahy lazaiko teo hoe misy milaina ny mpiarabelona tia andrenivohitra. Kanefa le aty andrenivohitra koa mbola mety ho voafitaka koa raha ohatra mijery ny fidinana teny amin'io kianjan'ny 13 Mei io hatramin'izay a, matontsika midina dia manongana le napetraka teny nindraindraina teny amin'ny kianjan'ny 13 Mei no aongantsika eny amin'ny kianjan'ny 13 Mei ihany, izany hoe voafitaka ihany koa tsika. Tina, izaho zay no izay izy io nge nidina tany amin'ny 13 Mei tamin'ny ihany nino mihitsy zay hoe mitondra zavatra ny grève nataonay indrisy dia mbola indrisy teo izaka mpitravail onze dia mbola indrisy indray ka io zany a dia miverina amin'ilay resaka teo ihany hoe tsy maintsy tsinjaraina ny olana tsinjarana ny olana décentralisation ihany io zany dia ny olana any amin'ny fokontany a reglena any fokontany fa tsy mandeha tia amin'ny 13 Mei ty ny momba ny resaka fananan-tany dia reglena any fokontany ny olona any akaiky any any dia any a alefa ny mpiarabelona avy aty andrenivohitra izay mahalala ny lalàna midina any fototra mifandresy lahatra amin'ireo olonareo hoe manampy an'izareo satria mifamelona any e tsy maintsy hifanampy any e satria ireo olona avy any fototra ireo nge ny mamahatsika ara-sakafo e tsy afaka miasa ny mpiasan'ny domenina raha tsy misakafo noho izany zay mahatsapa-tena fa mpiarabelona amin'ireo olona any ambanivohitra io dia mifanakalo hevitra amin'izareo zany hoe li zany a safidy safidy politika au sens noble du terme ozy fa za mila manana safidy politika tsika hoe tsy hoe zay mananganam-pahany tompo politika ety dia ino rahana fa misy mazava hoe iza no mirona makany amin'ny mpiarabelona dia izy indray ny mirona any aminy hoe aha fanahalalahana ara-toekarena fotsiny io a dia io fanahalalahana ara-toekarena io no miteraka asa safidy roany e dia izy anao nyelanelan'izay zay nge ny tokony antoko politika misy atao Madagasikara e fa tsy zay manangana izao dia manangana ny antoko ny anazy fa tsy miainga any amin'ilay hoe za ve mahatsiaro tena hoe mpiarabelona eto amin'ity mponin'ny Madagasikara ity dia izay dia izay mahatsapa an'izay manao an'ilay izy dia za hoa efa ilay izy nge efa misy mivoitrany amin'izao fotoana izao e zahay mpanakanto aloha dia efa manao foana ary mbola anao foana raha mbolambola velonaina dia ary mahita izay hoe tafita ny afatra satria ny sotoavina malagasy ny olona mpanaraka ny mozika ny maleo zany a dia mba tsapa tena hoe gasy ary tsapan'zareo hoe iny le mahagasy ny maleo iny a nentin'zareo nitetiny tany ivelan-tany a nahafahan'zareo nanao sany fampivoarana dia eo zany le tondrako ny resaka hoe inona kay zany a ny tena olana eto andrenivohitra ny olana eto andrenivohitra dia ny sakafo sy ny fandrahoana sakafo azafao tsy sakafo ny sakafo tsy mety andrahoana ka dia misy olona manaka atao afaka mividy gazy misy olona tsy manaka atao charbon charbon ary zao efa tsy anny tsy manaka atao tsony dia kitay inona ny atao ary dia ny atao dia hoe mitarika malio zany a amin'ity fahefapolo taona ity dia any misy karavanina be zay ny anaran'io karavanina io hoe mba jerijery io ny tananantsika dia io bus be io a hitetiny faritry Madagasikara anao hatrany Mahajanga hijanona any an-dalana eny hatrany Tuileara hatrany Fort Dauphin hitetiny Madagasikara io ary misy fanentanana misy mozika tsisy ambadika politika misika politika ny kolontsaina zay apetraka misy tiktok hoe tsisy mpanao politika ao ambadika anareo satria nisy resaka maka hoe misy olona manositosika anareo candidat amina zavatra anankiray dia amin'ny alalan'ny tarika mahaleo no mety aloha izy ho avy eo anaovanay azy aloha izy ho avy eo anaovanay azy fa zay zany le fandehany le mpiarabelona foana nyresako a za efa nanao politika tsy antsony ah tsy antsony ah satria raha io rafitra io ihany mbola hitondrana any Madagasikara tsy izy io fa tsy maintsy averina any fotony ampatanjahantsika ny olona any fokon'olona ny fokontany sy ny miakina amin'ny firaisam-pokontany sy miakatra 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 raha tsy zany tsy mety io dia atrany dia any amin'io fokon'olo io a any fokontany io a misy anyteny merakely dia any zany dia efa voasetra daholo ny rehetrarehetra zay aloha ny lalana iny aloha ny lalana any fa verina amin'ilay hoe busy a hoe inona ary zany ny atao
Iubiu zana, iteteni fatri to Madagascar, mapseu în zeleue, aona, niangov, etna mahant. Sati iua, nu, rangul futsuniaf, la zaina, rangul futsuniaf, manibatutul ienen. Charbon, cinctai. Ne fa iune, antauna sa cafetul din fuit, ina zan ne tau. Zentin de manzi, zena tu gândești unul de caravan, mici, iu caravan, iu zania, de tundra. Mi tundra, mici fanetana nu, de mici fantana mtici, fantana mtici, am să te mtici câtai, zanui câtai e nactil, nu tu fuc un atel de fantana mtici, de mama sa pare, de sarbo din, vun din, e tot un atel de fantana, de mama sa pare, mie n-a zanu fa pesana ni sarbo, canif, Iza nu pamați câtei tot în nariv, manța candina sunt cnină mantitin. Zei capaina de maniri. Fa zei nana naiv, ta nu bule în rutalu, întâlnă în țințul lavut. Ți că zanți întâlnui, a, za capaina ne-a la, za sunt paina ne-a la, zei ne tot zici, fa pizzi că ue. Am două ombule azi, nu vând la câtei. Să tini unul la ția, țara pe benul, să mă atacată gazan, gazan bulii sunt să iară ca în fiecare în petrol. Fan yanguvu entsika mandro sakafo loha dia kitay andao tsika rehetra no famplikazo le fanetanana tokony ho any ambanivohitra fa tsy hoe misesta mamboly azo iria zay mampatonga ny lebus mandeha dia lebus mandeha io a manao tonga dia tsy resaka fa tonga dia hoe io misy fatana ty misy sarbo anakitelo andao andrahona ny vary ty misy kitay anakitelo andao andrahona ny vary tonga dia fahitan'ny olona io zany dia io a manentana ny olona hoe raha io tsy azotsika ilana fandotika mboly azo dia zao ny karazakazo ambolena mampiome a dama dia zao a io fambolekazo io vao vetivety any resaka taman'olona zaho a tsy tiako le mandeha mamboly azo fa mandreraka be resaka zany io a fa kay io mamboly azo io tsy moramora rehefa le am'le hoe reboisement to izy le olona matsia fa nga zany ny atao rehefa mamboly azo ianao zany tena mieritreritry ny amboly io nge zavatra manao anankiray fotsiny ianao dia alain'ny telesary zay ny zavatra tena gravy eto amintsika am'izao le fambolekazo a Monsieur Télé na Monsieur Gazette na alefa amin'ny radio fotsiny nanao ony riana na fa tsy tena zay teneniko hoe any fotony mihitsy ny resaka atao amin'ny zay no mampatonga anay manao an'le bus manatona olona io manatona ny mpiarabelona satria izay koa matoa afaka mitondra an'le bus ny nambary a nisy name dia mpamokatra vary nefany a mpiarabelona amintsika any ambanivohitra mpamokatra vary dia zay le fifandraisan'izay a no tsinjovonay amin'le bus hoe manatona ny olona dia io zany a mampiseho koa ny gazy azo avy amin'ny tainomby biogaz zany dia misy remorka zany hoentinay a dia mampiseho hoe tainomby koa azo anaovantsika gazy andrahona sakafo e dia io koa io bus io koa mivoy hoe ny akamaroan'ny malagasy eto Madagasikara rehefa mandeha any amin'ny tsehny ireny sika dia mbola mampiasa an'le tavoangana petrôla jiro petrôla dia zay nyeritreritra hoe le jiro petrôla kely ka le tavoangy kely dia asiana petrôla mihitsy ao anatiny dia misy nahany kely dia le mamofona beny ny akamaroan'ny malagasy eto Madagasikara zany a mbola mampiasa an'iny izy mampiasa an'le jiro le sinoa ireny fa iny ataony any amin'ny trano fandriana fa le jiro lampy petrôla no hoentinao an-dakozieny dia hoe inona ny atao ary dia hoe io bus io zany a ivoy an'le hoe jiro solona petrôla dia amin'ny alalan'ny menaka zatrofa menaka zatrofa zany hoe kinana fotsy na dia io a le bus zany misy voana zatrofa totoana dia tenena dia rehefa mangatsiaka dia mitsingevana ny menaka dia iny no alaina dia iny atao anaty tavoangy kely dia atao jiro solona jiro petrôla iny zany a ho fanazavana iny ary le kinana dia ataon'olona fify any ambanivohitra any zay le énergie de substitution daholo ialana ami'ity le resaka solika le zy nge tsy hoe ialana hotiny fa io solika io ne anapahataperiny anapaharitana dia sika malagasy zany a mila mitsinjo lavitra zay ny ilana an'le hoe fampifandraisana ny manam-pahaizana sy manam-pahalalana any amin'ny olona any amin'ny fotony hoe mitsinjo lavitra hoe ny noavin'ny angovo eran-tany eny e dia amin'ny alalan'ny zava-maniry sy voajanahary fantatritsika ve hoe ohatra hoe allemagne zao a ny anazy efa nirivotra ny tena ngeza be trandrahany amin'ny resaka angovy io ary za moa andeha lavidavitra kely n'izay foana za efa imbe dehibe ny teny an'izay teto fa mbola tsy tanteraka io any le hoe anao di ady hevitra mikasika an'io resaka angovy io fa ianao miteny hoe ny gazy sy ny ohatra an'izany a satria io mifandraika amin'ny solika zavatra lafo
fa zavatra tokony ho jerentsika koa adihevitra ho azosokafana satria taorianan'ny Fukushima tany a Japon adihevitra be le hoe tokony ampiasaina ve ny nucléaire eran'izao tontolo izao fa izany koa tokony ho diniantsika eto Madagasikara ho antsika manana manam-pahaizana manokana momba ny resaka nucléaire izay alain'ny amerikana sy ny alemand miasany amin'ny fotsiny satria tsy ampiasaintsika le manam-pahaizantsika nefany a ny akora ho ampiasaina amin'izany energie nucléaire izany ananantsika eto Madagasikara izay le adihevitra tokony ho sokafana amin'ny ho avy fa tsy hiady varotra izany moa izao isany nametraka fanontaniana tatiny amin'ny hoe tadidio fa ireo mpitatitra ireo amin'izao fotoana izao manomboka mivorivory mieritreritra ny ampiakatra ny sarandalana noho ny fiakaran'ny vidin'ny solika izany rehetrarehetra izany mila vahantsika daholo atsoatsy ary miteny moa ilay olona amin'ny fanontaniana ato hoe tokony avoaka ny mangarahara mikasika n'io resaka na konty ataon'ny mpitatitra io satria ozy izy hoe tsy mino izahay izay ny lazain'ny olona hoe tena matiantoka tokory zareo amin'ilay 300 a ny servisy raha teo tsy manarak'izay a izany moa adihevitra eto amin'ny firenena avokoa zao izany misy zavatra anakiray a ny petrôla aloha zareo lehefa mifeny io dia anao foana hoe mandra-paharitana io aloha dia tsy maintsy tazomizareo fa anazy io dia tsy maintsy misy foana ny tômôbila mampiasa petrôla fafa misy manam-pahaizana koa isika malagasy tokony mba mieritreritra koa hoe inona ny tômôbila mandeha amin'inona mandeha amin'ny gazy ve azo atao ngeza any e ary gazy nge azo vokarina e azo vokarina tsy amin'ny alalan'ny tsy amin'ny alalan'ny avy any ambanytany fa amin'ny alalan'ny gazy eto amintsika dia misy koa izany zao amin'n'iole bus io hoe fampiasana ny gazy ampandehanana groupe électrogène ary gazy azo avy amin'ny biogaz no alaina dia ampandehanana an'la groupe électrogène dia io koa izany a io karavana io koa ahafahantsika amijery hoe ahoana no ampiasaina solona gazoal andonana groupe électrogène dia menaka zantrofa koa azo atao dia misy miteny hoe ah tsy mety menaka zantrofa fa mifaninana ny fambolena sakafo tsika raha zao sahirana fambolena sakafo hoe dia ho ambolena zantrofa ndray ve ny tany sady ny zatrofa ona ohatrany hoe misitona rano mitroka rano be zay ny atao ke tokony anaovana adihevitra daholo zany dia hoe ny zatrofa raha atao ohatrany hoe amin'arivony hektara no ambolena azy ary tsy ambolena fa tsy io dia atao mpamokatra akora fotsiny tsika anodina an'io dia anondrana ny velany dia tsy mety fa raha ohatra tsika anao zatrofa dia ho atao ohatrany hoe eo an-tanàna eo anivon'ny commune eo anivon'ny fokontany fa tsy ampiasaina amin'ny resaka indostria zay zany nieritreritray a fa dia mbola io koa ny resaka azo avy amin'ny petrôla io zany mila diniantsika mihitsy hoe tsika tsy tokony mbola hiazakazaka any amin'ny resaka nucléaire satria io koa efa miteraka olana be any amin'zareo miteraka olana izy hoe adihevitra ny sokafana fa aloha jerevana hoe inona ny ary zay nge le izy e le hoe ny maha izy atsika ny maha malagasy inona no atsika mampiavaka atsika eran'izao tontolo izao dia ny arenantsika ireo dia hoe ireo arena voajanahary ireo no tokony avadritsika hoe angovo entina mihetsika ampiodinana ny fiainantsika dia resaka angovo a inona ny andrahona an'ilay angovo sakafo dia io bus io koa ivoy a ty resaka hoe ketsa maro anaky ity dia zao a za zany vo vita ny sombavam-bahoaka tamin'ny 2002 dia ny fototra tany amin'lale toerana fampiofanana ny amorondava zay fampiofanana ny fanatsarana ny fambolem-bary maro anaka dia io ivotoerana io a dia nenay ny taratasy tonga dia ny an-tanimbary dia nenay ny fanoratana tonga dia angaty dia eny zany zay a dia izay a dia nentena dia hoe ny fanatsarana ny fambolem-bary izy io kay a resahana io ketsy valo andro ohatrany resahana an'ilay hoe manaova ketsanlinina efa tamin'ny taonany repoblika voalohany nefa hatramin'izao ny olona mbola manao ketsa saritaka misy fandavana be avy any amin'ny tantsaha malagasy tsy misy tatsaha zany anaiky ka hoe olona avatỳ andrenivohitra na olom-panjakana no anentana azy a ampianatra ny fambolem-bary raha olom-panjakana aloha izy dia tonga dia efa matahotra izy ary izy tsy mampiseho hoe matahotra mitsoka fa matahotra any anatiny any izy dia manaiky izy fa rehefa avy io tsy manao izay foana zany ilay izy a dia eo koa ilay hoe ong tonga any ambanivohitra dia hoe inona ny andana andritolo reto ty dia hoe manaiky koa izy dia raha lasa ny ong dia miverina nyfanaony any izy dia mivetsana verina nkesasaritaka izy dia ny eritreritra hitanay dia hoe tsy misy afa-tsy ny hoe
fametahana an'izay le hoe manana ny arentsaina sy manana ny fahaizana mampahalalana sy ny teknikany manana ny teknikany koa ireo olo ireo a dia ireo zany a mba isin'ilay fifandanjana eo amin'ny fifandraisana zay nge ny tena olana ho an'ity ny tena olana amin'ity resaka fampivoarana ity nge dia hoe isika mametraka ny tenantsika ho mpampianatra dia ireo olona mpiarabelona amintsika ireo a lazaintsika hoe olona ampianarina ireo zay le mila fantarina le malagasy tsika avy ety andrenivohitra tsy mahafantatra ny tena toetsaina eo le izy tsika tonga dia efa mametraka eo mpampianatra dia zareo koa tonga dia mametraka ny tenany mpianatra dia eo samy famitapitraka eo fa ny ao anatin'io hivitoerana any amorondava io zany a dia zay misy le izy hoe itia ny teknika anareo amiketsa netin-drazana dia misy a misy tanimbary atokanao an'izay dia tia ny teknika atsika le ketsa maroanaka dia atao le izy dia rehefa eny an-dalana eny a zareo ihany nge manao fampitahany dia izy resy lahatra izy dia izy mihitsy a no lasa raisiny ho anazy la teknika keta dia zay ny hoe ahatongavana amin'izay roviana inona ny tetika ahatonga ny tantsaha ieritreritra hoe anazy io teknika ndra ketsa maroanaka io satria ny varikay zay diso be mihitsy ny fiheverantsika azy ny varikay a tsy voahirana ka maniry amin'ny rano ny varikay a ohatra ny katsaka ohatra ny bozaka maniry amin'ny tany ary mila tondratondrana fotsiny zany hoe raha fa tena voafehy tsara zany io ketsa maroanaka io dia lasa miena ny filana rano dia ny tena asa goavana rano koa olana goavana eto amin'izao tontolo izao amin'izao fotoana izao zay ny ilana ny manam-pahaizana sy manam-pahalalana ijery mpiarabelona anatsarana ny fifehezana ny fanorahana ny tany rehetra eto Madagasikara mba ho voafeny rano mba voatsinjaratsara ny rano satria ny varikay tsy mila rano be dia be amin'ny zavatra iainana eo ambonin-dava zany a fa rano ampidirana rano dia sorona ampidirana rano dia sorona zany resaka dama rehetra zany a dia tena hoe miantefany amintsika mihitsy satria tsika lasa zavatra zatra zavatra superficiel zavatra ety andrenivohitra manahirana antsika ary zany teneniko anao dama na anatin'ity fandarany ity ary raha miresaka zavatra ohatran'izany ianao dia izy ny olona fa inona ny resahana zany tsy tsapatsika fa zany olana rehetrehetra vary resahany tamin'izany eny le vary hohaniko eo ambilia maraina atoandro ariva satria tsika malagasy raha teo mihinana vary soa maraina vary maina atoandro vary maina ariva le vary hohaniko sohaninao io voaresaka io fa miainga avy any ambanivohitra io fa tsisy vary miditra ny vavanao alainao avy amin'nysotro raha tsy voava io olana io torak'izay koa ny rano resahanao io tsika miresaka ministera ny tontolo iainana dia mifantoka any amin'ny boit de rose amin'izao fotoana izao ny laharam-pahamehan'ny any ivelany amin'izao fotoana izao efa izay le fifehezana ny rano resahany tamin'izay manoloana ny hoe ny réchauffement climatique amin'izao fotoana izao ny rano io olana ary izay mahatonga ny vahiny miazakazaka mividy ny ranontsika eto Madagasikara fa tsika ny tsy mahafantatra hoe inona kay fa zany rano zany ange ary mahatonga ny ady eran'izao tontolo izao eo amin'ny firenena dia tadidio fa reo sakafo tany le resahany dama tany ambolena n'la sakafo hohanina satria io ny olan'izao tontolo izao dia ny rano io ny olana eran'izao tontolo izao dia zay le teneniny dama tany amboalohany hoe mbola manana tombonytsika eto Madagasikara tsy miady amin'izaniza amin'ny sisy tanytsika fa ny rano atsika ny tany atsika ny vary atsika ny laoka atsika dia rehefa zay toetsaina zay no entina dia tsikivy tsikivy a ao anatin'izao le savorovoro zao le savorovoro zao kay a savorovoro mandrebireby ny sainao akivy anao tsy hijory sy hanao zavatra zay efa ny alanay pa zay fefambanao zay zao efa anao an'le karavany zay a dia le iverina am'la vary a satria ny ady ataontsika zany a ny fahaleovantena ara-tsakafo io fa natao io sahana lazaina mitaona roa arivo male tena ranotsakafo sika dia io le izy hoe ahoana ny ahatonga ny olona mpiarabelona ivelona amin'ny sakafo avelona azy any ny vary dia io le hoe fampiarana an'la teknika tokony ovana zany a ny fampitana an'la teknika any amin'ireo lazaina hoe tantsara eo misy tetika zany dia zay le hoe tokony hojerena tokony tsy apetraka ho ampianarina ary zareo fa tokony fifanakalozana teknika ny tokony atao dia zay ny ataonay eo amin'ilay centrany e dia mandeha ny ilay satria mipetraka la fifampitokisana amin'ilay mpiarabelona tatsaha miara velona aminay eo amin'ilay centre dia rehefa misy tetika asa vaovao ampidirina dia mandray zareo satria efa misy ny fifampitokisana
Zay manokatra ny ady hevitra. Zay izany tena ngeza be izay. Dia ny ady hevitra antsika izany a, dia any amin'izay mihitsy hoe sokafana ho an'izay mpiarabelona rehetra, izay namanam-pahaizana sy manam-pahalalana, dia iresaka momba ny ho resaka angovo, dia ny resaka momba ny atongavantsika any amin'izany hoe fahalevantena ara-tsakafo izany. Izany no ataontsika resaka dia mba miala amin'le tsy hoe miala fa anampiana ny resaka ady hevitra politika. Zay mila mila. Zay natao hoe izany tama manokatra ny ady hevitra ho mikasika ny resaka reforme de l'éducation eto Madagasikara. Satria tsika no lovantsika tamin'ny frantsay le système éducatif le rafitry ny fampianarana eto Madagasikara. Terena le ankizy miala tsiny amin'ny rehefa miteny moa TN foana fa zao ohatra nefa niova le izy a fa manomboka any maternelle le mpianatra malagasy ka hatrany amin'ny terminale. Vokisanao an'io rafitra fampianarana amin'izao fotoana izao tsy maintsy manao matematika fizika sy ny rehetrarehetra hatrany ambanivohitra tsy izay anefa ny laharam-pahamehana tsy izay koa ny filana any ambanivohitra fa araka ny tenenao hoe angady angeny azy ny penina inona ny zavatra tokony ho ampianarina azy a izay aloha hoe ny fampianarana eto Madagasikara koa tokony ho jerena mihitsy mba tena hisiny ny fampandrosoana maroeo satria manoloana ny arena voajanahary eto Madagasikara dia ny tanora tsisy mahalala an'io fa inona ny telefônina vaovao misy inona indray zao ny kata vaovao dia tratran'le rendrarendram-piainana ny tanora malagasy fomban-javatra ny anjara ohatra anay tamin'ny sosandozy ihany fa ny zava-dehibe dia ny anjaran'ny fampianarana io koa izany a anokafana divitra ireo fitakina ny karama sy ny rehetrarehetra ireo ny le mampiseho hoe misy olanao fototra ho ananinao dia ny tsy fanomezan-danja ny votoatin'ny zavatra ampianarina eto Madagasikara programa mpampianarana izay tamin'ny 2017 efa nanonofo hoe ny any vakansa aza dia atao grande vakansa amin'ny andro fahavaratra dia ny ririnina tsy atao grande vakansa satria ao ny olona no mbola ao ny olona no mavitrika dia fa fahavaratra andro ny orana be diaibe ny tetezana tapaka ny ambanivohitra any be diaibe ny cyclone ny olona koa nona amin'ny andro fahavaratra dia tsy mety izany io ny atao dia io ny izany ny atao grande vakansa amin'izay ny ankizy afaka mipetraka ny anivon'ny ray aman-dreniny fa ny olona ny ankizy ampianarana ny ambanivohitra amin'ny andro fahavaratra manoka fotsiny izy ampianarana fa nona mafana zay zany dia iny izany aloha efa zava-dehibe dia ny fampanarahana programa fampianarana isaky ny arena isaky ny faritra hoe ahoana no hahafahan'ny zanakitsika ahalala dia n'izao fa arena ny tany dia ny arena koa ny ao anatin'ny kibony ao dia ny arena koa le mamelona azy aty ambony vary izay a no mahatonga anay a izay izany zao efa miezaka amin'izay zao hoe tsy hananatra intsony sy hanomelesona intsony fa mampiseho avy hatrany dia zao ny ataonay miaraka ao anatin'io le bus ihany io a hoe izay miara-miasa amin'ny le atao hoe groupement conseil développement io izany a dia karazana rafitra anankiray a mampivondrona ny mpanao esery rehetrarehetra izany hoe mpanao ketsa maro anankarehetrera Madagasikara dia vononao dia zavatra mahafinaritra natsakainay tao dia zao zareo a mampifandray ny fomba ny fitaovana enti mampianatra ny ankizy a amin'ny resaka vary ny ankizy izany zao raha ampianarana manisa dia misy sary misy voambary no ampianarana manisa ansana ny ankizy any ambanivohitra zay hoe amin'ny zavatra iainany alalan'ny ankizy hoe vary ane no dia ala fa amin'ny alalany hoe akotry zao ampihinany ity lasa zao mba tsy batone fa akotrom-bary dia hoentina any an-tanimbary ny ankizy satria any ambanivohitra akaiky tanimbary dia manisa fotobary hoe tia vary natao ketsa valano dia firy nisan'ny fotobary firy ny zanabary maniry eo dia ahafantaran'ny ankizy hoe ity ny atao hoe ity le tanimbary ahafantara le ankizy nge tsy hoe asaina mamboly vary fa ny saina taritina anao fandiniana amin'ny zavatra hitany amin'ny andavanandro ary lasa mampanita-tsaina azy amin'ny alalan'ny zavatra azo tsapahitana any andavanandro io izany a zavatra ngeza be mihitsy hoe outi pédagogika miainga amin'ny zava-misy zay misy isaky ny faritra dia io izany mila jerentsika ahatonga ny zanakitsika ho saro-piaro amin'ny karazana zava-maniry misy eo manodidina ny tananany hoe iny atao ny karazana zava-maniry ity zava-maniry efa manomboka sady hoe itya hitsabonina an'izao itya dia mba ho sarapiaro mba hiaro andreo daholo ny ankizy dia rehefa ny ankizy ny sarapiaro amin'ireo dia mba mety mahatonga ny ray mba tonga any amin'ny ray aman-dreny ilay izy any izany le resaka asa avy tia ifotony mihitsy izay a fanabeazana zay ny ataoko hoe ataoko amin'ny teny veny hoe travail de longue haleine nefa
tsy maintsy miaingitsika ho vintsika nanomboka an'izany tsy maintsy atombokitsika zao misy a manapahaizana koa eto Madagasikara miteny hoe toe karena loatra hoe mondalisation zao inona fanabiazana zany mbola ely Disbe satria tsy mitsinjo lavitra satria raha ohatra araka hoe misy tatsana anankiray a amenao 1 miliard dia anontanio izy hoe ahoana nampiasainao an'io tsy hitanika nampiasana an'io e satria tsy vohomana izy tapitra ny fotoanantsika tamy miteneniko amin'izay ngama dia zao hoe 75 sy arivo tsika ny nahazo ny fahaleovantena 25 taona tiaoriana zao no misy ny firenena so dia fotoana zao anaovantsika safidy matotra une bonne fois pour toute une vaza efa hitantsika izay samy alatsiny mety teneniko mihitsy ny fiarahana tamin'ny frantsay ny fiarahana tamin'izao zao so dia metraka safidy amin'izay tsika fa tsy ny lalana tao anatin'ny 50 taona ihany no mbola hizorantsika kanefa zao ny toerana misy ny firenentsika amin'izao fotoana izao mila izay averiko foana mi mila olona madio fo marina manana bonne volonté ty fireneny ity anao an'izay mission resahanao izay ary ampahafantatra antsika malagasy fa tsy horebirebe ny resaka politika isan'andro na izany na tsy izany maranako azy dama tsy maintsy miresaka politika anankiray a satria tapitra ny fotoanantsika ao anatina krizitsika izao a misy ny mandefa vahaolana amin'izao fotoana izao hoe fifidianana rangah atao rehefa tsy ho tafavoaka mihitsy tsika na ho inona nalehany eo na inona lehany ataovy aloha ny fifidianana ianao teo ny teny hoe antoko politika manangana ny antokon'ny olona metimety aminy mety hahafahany mety mahazo famatsiam-bola na mety azahoany hoe ny frantsay na ny amerikanina na ny anina mety ho akaiky azy fanontaniana apetrako aminao dia zao mety vahaolana amintsika ve aloha amin'izao fotoana izao ivoantsika aingana dia aingana amin'izao krizy izao ny fifidianana sa inona ny vahaolana tolotra ao amin'izao andro iresantsika androany a manomboka miverina mipoaka amin'ny bomba ny ao anatin'ny tondrozotra misintaka ny sasany manao menasy hisintaka ny sasany milaza an'izao sosoizao manoloana an'la fahorim-bahoaka ianao miresaka hoe inona ny olana moa ny hohanina ny andrahoana sy ny andrahoana azy izay ny olana amin'izao fotoana izao inona ny hafahantsika mamaha an'izay aingana dia aingana androany raha ny vahaolana avy amin'ny dama sady fanontaniako farany ihany koa izay ny vahaolana dia efa manomboka izao efa ataontsika da eto izy mamizara n'izany eritreritra izany amin'ny sarababen' olona mba tsy ho voafitaka amin'ny fifidianana dia izay miteniteny eo hoe hiady mifahantrahana eo ny loharaharapahamena dia efa mieritrereta fa zareo loharano fampahantranany no milaza hoe izy miady mifahantrana e dia mailo tsika fa izay olona mitsinjo an'izay le hoe mpiarabelona izay no vidiana kanefa oviana teto Madagasikara nisy fifidianana tena hoe mangarahara dia napetraka izao le hoe senita izay atao hoe rafitra iverina fa hoe maleo tena hitantana ny fifidianana eto fa aiza nefa ny fanaovana fangalana ny isam-bato marina eto nisan'ny mponiny Madagasikara ve vita fanomezana karaha-panondro ny malagasy ve vita firy ny malagasy mbola tsy manana acte de naissance ny copie dia ahoany ireo malagasy mbola tenenina matahotra fanjakan'ireo raha mbola kandidam-panjakana aloha dia izy ihany no vidin'olona eo e ary izay mampiazakazaka ny ralahy hitondra fanjakana aloha dia efa veo atao fifidianana satria mandeha ho azy raha vao hoe kandidam-panjakana zay izany tena olana be a dia eo izany a ny ataontsika ny vahaolana amin'ny mahampanakanto dia mampita ny afatra ihany hoe mahaiza mifidy satria efa be dia be ntsika no voafitaka dia mahaiza mifidy aimbe deibe tsika dia mba na rehefa hitanareo hoe tokony fahaizitsika koa ngeny ny mpilalao politika nge tokony mba fahaizitsika koa hoe amin'la vokam-pifidianana na dia mbola sarotra aza tena hitana hoe tena mangararambarina dia raha mitambatra daolo tsika rehetrarehetra mana fahempona politika amin'ny fifidianana dia andao io tsinona nge no atsika io vatolonae no atsika ka aza atao varoboby io aza metimety vatany io fa izay no anaovantsika azy ny vahaolana hitako a dia tsy ny me manakasina sy manandanja la vato alatsakitsika io dia andao fahaizina ny mpila aloha politika sotra tompoko sora ntsika be dia be dama mpanakanto a nanaiky nasain'izao fandarana l'invité du zoma zao izay ny teneniko hoe fomba fijery hafa indray ny hitantsika tatao anatin'ny fandaharana androany a
One TV Plus Madagascar, Swan Fandarana l'invité du Zuma, Zain Zavatepe, et Michel Lafakam Tundra Yev Travovo, et Tika, Apansun Antifirinenti, et Tika Mana, Nulan et ton Firinena, Niamanukana Tizewe, Timapultona Tawanatana Fantana de Firinena, Ftona Rezo et Tundana Fumba Fir Vovo, Bana Futa Tika et Timadagascar. Zone, țin fierarantzika amin'ny frantsay, țin fierarantzika amin'ny amerikana, țin fierarantzika amin'ny sinoa, ny olana satria itsika tsy afaka hitokamonina. Fa ny fierarantzika amintsika mihitsy, tsika samitsika. Samy mpiarabelona mihitsy ny olana e. Zay no mbola sitomako an'izy hoe mpiarabelona. Mifamelona tsika fa tsy mifamono. Isaorantsika be dia be dama nanaikina izany fandarana la invité du Zuma, mampita amintsika ny tokantrano tsirairay avofoana hoe raha misy ni tinao anatsarantsika ny fandarana indrindra amin'ny safidy hoe iza ny vahiny asaina dia afaka alefanao aty amin'ny adresin'ny l'invité du Zuma foana izany rehetrarehetra izany a efa misy olontsotra maromaro ihany koa mandefa hoe afaka mivahiny eo amin'ny fandarana ve dia atao ny fandaminana an'izay a atoato mba hisiny ny hevi-baovao ny a tena izay raha mbola ny hevitriny tamin'ny herinandro ihany ny hevitry ny androany dia aleo tsy misy ilay androany fa raha hivahiny ato ianao dia manomana hevitra vaovao mihitsy a ary azo tanterahana entintsika anavotana an'izao firenena izao misaotra antsika rehetra tompoko a averiko indray ny anaran'ny dama ho an'izay tsy mahafantatra Rasolofondraosolo Safo Maleo a atsontsika hoe dama izy any vahiny tato anatin'ny fandarana androany dia mbola manome fotoana ho antsika indray amin'ny herinaio toy izao ary a mandra-peona tompoko lasy tompoko vavy.